Ora ny tantara mitohy eto amin'ny Viva. Izao fotoana izao, fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Viva. Tia tia! Sao valiako ty anio! Fa inona ary no tena zava-niseho e? Inona ny zava-miseho ka nampiferinaina an-dry ko? Ah, iza koa lesy no hanenda karazana raha tsy elako? Vandravandra te hitoraka tain'omby lena. Hum, angaha dia nahay vava be koa ilay olona ka, an? Vadiko io ka tsy maintsy karakaraiko na ho alefiko aty am-batan'oroko aza. Lehilahy iza moa no mbola hitodika amin'ity tovovavy soa nefa efa nigadra? Oray lehibe a! Matokia ny fahaizako ianao. Viva. 98.8 FM. Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity valin'ny fahoriana tantara mitohy nosoratan'i Air Bazezo. Mpilalao ny tantara Ny Ravo Rakoto Faly Fety Raobelina Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika Bax Ranoarivony. Tantara notontosaina maningotra. Valin'ny fahoriana. Valin'ny fahoriana. Ahoana ity ry Faneva? Efa tsara fatotra sy nisaronan'ny lahy tsara ve ireo entanao ireo e? Tsy fantatra mantsy raha mirotsaka tampoka ny orana ka ho simba daholo ny entan'ireo olona ireo an! Efa ho tsara daholo ka! Efa nisaromako tamin'ny lela basy mihitsy aza. Hay kosa! Ary aleo ary manainga amin'izay tsika fa sao dia atoandro be eto indray ko! Ny lalana koa mbola ohatran'ny lavitra rahateo an! Marina tokoa lesy izany e! Aleo araraotina tokoa aloha izao andro tsara izao a! Sady mibaliaka vao maraina mihitsy koa nge izany masoandro izany e! Andao ary e! Andao ary e! Viva 98.8. Fa ahoana ity ry Ibrahim? Hum, ahoana ry Faneva? Fa angaha moa tsy hoe telo mianaka no hiaraka amintsika? Toa efatra indray mantsy tsika no hitako. Eny e! Niampy an'io tovovavy io ka! Hay tokoa moa mbola tsy fantatr'ialahy. Ry, fa iza indray lesy io tovovavy io? Hum, sipan'i Letty indray angamba io ka. Shh, Faneva, shh, tsy misy sipako izany letsy eo a! Andraso fa eny an-dalana tantaraiko amin'lah ny momba azy. Ok chef! Fa ahoana ary Ibrahim? Mety ho adiny firy eo tokoa moa izany no hamitahantsika ny diantsika izao? Humm, izao an! Hum? Raha ny fijeriko azy ato amin'ny maro-jefy ato aloha an, dia mety haharitra kely ihany an! Izany ve? Tsy mitovy amin'izay halavirana mahazatra antsika hatramin'izay aloha e! Saingy mba tena tsara kosa ny karama raha oharina amin'ireo sasany. Sady efa asa koa letsy ity an! Tsy maintsy atao na lavitra na akaiky. Marina tokoa lesy izany e! Ny sambontsika koa mbola ao tsara ko, tsy misy atahorana. Izany mantsy ho'ako. Fa na izany aza aleo araha-maso tsara ihany e! Dia isaorana aloha Andriamanitra ry Ibrahim fa mizotra tsara aloha hatramin'izao ny diantsika. Marina lesy izany e! Enga anie mba ho tody soamatsara fa izany aloha ihany e! Fa ahoana amin'izay aloha momba an'io sipa io e? Fa maninona izy no toa manafina endrika? Sao dia mba ratsy tarehy kosa ara ny an'i lako dia tsy sahy miseho masoandro? Elah ty koa lesy mba mahita ho lazaina ry Faneva ka! Raha izany no mampiasa saina an'lah dia mandehana izy anontanio. Vazivazy ilay andalana lesy fa tantara be anie momba an'io sipa io ry zandry e! Fa tantara ahoana indray izany e? Ah, mampalahelo lesy izy a! Henoin'lah tsara, ohatran'izao lesy ny zava-nanjo azy ka nahatonga azy hiafy endrika a! Ah, avotra ihany aho marina. Efa ela izay nieretako mafy izay. Naleoko niala sao dia hanenina. Ary aleo afenina amin'ity lamba ity aloha ny endrika. Sao dia mantsy misy olona mahatsikaritra eo. Dia aiza moa izany no tokony alehako amin'izao re e? Dia ho sanatria ve ho very aty aho? Shh, tsy raharahiako rangaha. Rehefa tafavoaka eto fotsiny aho aloha dia izay no tena zava-dehibe. Mafy loatra izay nanjo ahy izay. Aiza ve dia i Karama no nandaozako ny tanindrazako kinanjo fijaliana indray no hitako. Izany no tena atao hoe fanandevozana. Raha hijaly ihany aho, aleoko nijanona tany amin'ny tany niaviako. Raha mbola mitohy mantsy izao fampijaliana mahazo ahy aty izao an, mino aho fa ny fatiko mihitsy no raisina aty. Hum, tena mampalahelo kosa lesy izany manjo azy izany ko, hein! Dia ahoana no nahatonga azy nihaona tamin'lah e? Ka sendra nahita ahy fotsiny izy dia avy hatrany dia nanatona e! Hum. Dia nolazainy tamiko daholo ny nanjo azy. Lazaiko amin'lah fa sady mitomany izy amin'izany no mitantara. Dia ataon'lah ahoana moa letsy ny handà? Olona efa mandohalika eo anatrehan'lah zao. Dia ndraisiko letsy ny fanapahan-kevitra dia izy miaraka amintsika io. Hay ve? Fa ahoana ry Ibrahim? Fa mba avy aiza ny fiavian'io sipa io e? Ka hoe avy any Madagasikara hono izy e. An? Avy aiza tsara lesy? Avy any Madagasikara? Eny oa! Ohatra e, f'inona koa izao no mahataitra an'lah amin'izany ka? Fa angaha moa tsy tadidin'lah fa avy any koa nge ny tany niaviako e? Humm, hay tokoa moa! Marina tokoa letsy izany. Raha izany dia afaka mifandray resaka tsara anie izany nareo e! Hitako moa elah no toa liana ny momba azy ko! Hay nareo izany samy malagasy ko! Humm, ary ohatran'ny vadiko anie izany andro izany e! Jereo fa toa lasa nisy andian-drahona tampoka izany. Humm! Ahoana koa ary ity fiovana tampoka ity ka? Ahoana Faneva? Ao zay Ibrahim. Fa ahoana aloha ity toetr'andro miova hafahafa ity indray a? Ka iziko, na za reto mba gaga. Niaraha-nahita ihany nge ireny lanitra manga teo ireny e. Izany ho'ako. Humm! Tena nivadika mihitsy lesy ny andro a! Jereo ny lahy fa na ny ranomasina aza ity toa ohatran'ny mihamahery izany a! Ah, eny tokoa. Tena njany ara fa nilatsaka ny orana. Aleo lesy mitandrina ihany fa ohatran'ny hanoram-be tokoa nge izany raha ny fahitako azy e. Ohatran'ny ho ratsy izy izany an! Aleo aloha ahena ny hafainganam-pandehako dia mandeha moramora ihany aloha. Ny rivotra koa manko ity toa manomboka mitsoka mafy sady toa lasa nanonja be ny ranomasina. Oadray marina! Tifitra be izany orana izany sady toa ohatran'ny vaventy be ery izy izany. Holy ity ry Ibrahim a! Ahoana ry Faneva? Mitandrema ihany lah fa toa ohatran'ny misy zavatra mandindona be eo alohantsika io e! Oay! Tena vato be io ra Ibrahim a! Oay marina! Tandremo fa hidona amin'io tsika! Tandremo a! Maty tsika marina e! Ah, ndry, fa ay, aiza koa ary aho izany e? Oadray marina, ary toa eto amorom-pasika. Fa ahoana koa ary no nahatongavako teto e? Hum. Fa aiza ary ity toerana ity? Ary nankaiza koa Faneva sy ireo mpandeha miaraka taminay? Toa tsy mba hitako eto akory. Dia ho maty an-drano ve? Hum. Hum, andraso aloha rangaha haka saina tsara aloha. Fa inona marina moa no tena zava-nitranga e? Hum. Ah. Aleo mihitsy aloha maka saina tsara ka. Ah! Izay! Izay vao tena tsaroako. Tadidiko fa niova ho ratsy tampoka ny andro an, dia avy be ny orana. Dia niakatra be amin'izay ny ranomasina ka nidona tamin'ny vatobe dia nivadika avy hatrany ny sambo. Ie, ie, izay mihitsy ny zava-nitranga e! Dia izao eto amorom-pasika eto izao sisa. Izany hoe raha ny marina izany dia natsipin'ny onja tety aho. Dia izay izany no nahavitra ahy toy izao? Humm, misaotra an'Andriamanitra aloha fa mbola tsy anjarako izany ny ho faty. Ary mba nankaiza ary ry Faneva sy ireo olona niaraka taminay e? Humm. Dia, Dia ho sanatria ve ka maty an-drano daholo e? Za mba tafavoaka ohatr'ahiny koa fa natsipin'ny onja any amin'ny toeran-kafa. Hein, dia dia aiza anefa? Humm, andraso aloha jerena eny amin'ny manodidina eny ka. Sao dia mba any ho any ihany manko ry zareo ko. Ah, efa somary lasa lavitra ihany aho kanefa toa tsy misy na dia singan'olona iray aza hitako. Ireto potipotin-kazo ireto izao no tazako natsipin'ny onja eto. Ireo entana rehetra izay saika ho aterina koa izany izao mino aho fa levona any anaty ranomasina any daholo a! Andry! Ary mba inona kosa ry tazako ry e? Andraso! Andraso fa toa ohatran'ny sakaosy lehibe izy izany. Aleo aloha jerena sao mba misy zavatra azo raisina ao anatiny ko. Dia tsy mba hisy sakafokafo kosa ve ato e? Sady za zany efa tena gebaka mihitsy ka. Humm, ary tsy diso kosa ny eritreritroko. Reto koa misy biscuit maromaro. Ohatray, boatina sardine vitsivitsy. Oay, ary inona daholo koa reto e? Ary inona reto izany? Ohatray marina. Tena ilaina daholo reto ka, tena ilaina reto. Vilany, lovia, sotro. Ty koa misy lampe de poche sy antsipika. Tena ilaiko daholo reto ka. Izay ihany aloha izao no hitako ato. Ny sisa kosa toa misy izany e. Toa lamba sy akanjo mandon-drano. Mino aho fa sakaosin'izy telo mianaka izay niaraka taminay izao tiako. Mampalahelo kanefa inona intsony moa no azo atao eo e. Humm, hatramin'izao aloha dia tsy nahita na dia olona iray aza. Humm, aleo tohizako ihany aloha ny fikarohana sao mba misy fanantenana ihany ko. Humm, ohatray, tiako eto misy sakaosy kely anankiray, ary mba inona kosa no ato anatin'ity e? Lasa aloha e, toa akanjon-jaza fotsiny ko. Raha izany dia aleo aloha ataoko ato anatin'ity ireto entana ilaiko ireto an! Zay! Dia aleo tohizana ihany aloha ny dia sao dia mba mahita zavatra hafahafa ihany ko. Humm, tena midanika kosa izany andro izany an! Marina tsy tena mandoro mihitsy. Humm, ohatry e, ndry. Ary iny ry lavidavitra hitako ry indray? Ary toa ohatran'ny olona anie izany fahitako azy izany e! Andraso hoe jerena akaiky ka. Oadray marina, teny Ifaneva io, teny Ifaneva mihitsy io ka. Andraso aloha jerena e. Oay, oadray marina, andraso, misaotra an'Andriamanitra. Ao, ary tena, ao e, mbola miaina kosa ny adala. Aa, ary aleo aloha atao amin'ny fanaovana azy ka. Mety fenon-drano izao ny ao anatiny ao. Zay. Ohatray. Ary maratra koa anie izany lohan'ny adala izany e. Jereo fa tena mandeha rà be mihitsy. Lasa aloha e. Lasa aloha karakaraiko tsara. Ao. Ay, zay. Uh. Io kosa ka. Io fa miratra ny masony. Aleo aloha bataiko ery amin'ny malomaloka ery fa midanika be kosa eto izany ko. Tena mandoro be mihitsy. Zay. Ary andraso. Aleo kosehako moramora amin'izay. Zay. Andraso aloha. Zay. Zay. Ohatry Faneva. Faneva. Maheno ahy ve lahy e? Aa. Faneva. Fa ahoana lty ry Ibrahim? Oa, dray marina. Fa naninona lesy? Naninona zany? Aa, Faneva aza mbola mihetsika mahery aloha ialahy e. Maka aina tsara aloha ialahy ry Faneva a. Fa naninona tsika ry Ibrahim? Maka aina hoa. Fa aiza ity toerana misy antsika ity izao? Dia tsy tadidin'lah ve? Nidona tamin'ny vatobe anie ny sambontsika dia nivadika lty e! Mino aho fa natsipin'ny onja tety izao tsika dia zao mbola velon'aina soamatsara zao. Marina ve lesy ry Ibrahim? Eny hoa. Mba tsara vitana kosa zany tsika roalahy raha izany. Fa ahoana lesy ry Ibrahim? Hum, ahoana lesy ry Faneva? Dia ho natelin'ny ranomasina mihitsy ve letsy izany ireo olona niaraka tamintsika ireo a? Dia tsy fantatro letsy a! Elah anie aloha izao no hitako e! Tena mampalahelo lesy izany. Hum. Fa ahoana tokoa lesy aloha iny vadiky ny andro tampoka iny e? Tena tsy nanam-po an'iny kosa aloha a! Ka ireny niarahana hita ireny ny hatsaran'ny andro ny maraina e! Kinanjo nivadika andro ratsy tampoka. Hum! Mbola nitahantsika lesy Andriamanitra ka aoka tsika mba hisaotra Azy ah! Ka raha ny fiheveran'lah zao de aiza marina zao ty misy antsika ity e? De tena tsy haiko mihitsy aloha ry Faneva a! Mbola tsy azoko veroka aloha hatramin'izao e! Raha ny fahitako azy aloha an! Ohatran'ny nosy angamba izy ity ko. Ka tsy ho very eto ve lesy tsika raha izany? Ahoana moa ny fomba ialantsika eto? Dia tsy mbola hay aloha letsy fa aleo aloha miandry eto ihany a! Sao mantsy mba ho sendran'ireny sambo mandalo tampoka ireny tsika ko. Hum. Ka na misy ary izany, dia ahoana hozy ialana fa tarany fa misy olona mila vonjy ety? Andraso aloha fa hitako letsy ny hevitra a! Ndao ary tsika roalahy aloha haka kitay e! Dia ho hitan'ilay eo ny tiako hatongavana. Soa koa aloha fa nisy briquet taty a! Tena nisy nilana azy mihitsy ity ko! Dia inona lesy izany izao no mba tena eritreritr'lah amin'ireto kitay ireto? Fa aiza ary nareo izany ry Faneva a! Nen'lah anie ny tahotra no lasa lova tsy ny hevitra tokony hatao e! Hitan'lah, raha vao misy sambo mandalo tampoka eo an, dia dorantsika eto ireto kitay ireto, azon'lah? Mino aho fa ho fantany avy hatrany fa misy olona ety raha vao mahita an'ilay setroka izy. Ohatran'ny mampime ahy lesy ialahy. Zany ve lesy tsy hevitra taingina? Iza koa lesy no heverin'lah fa eritreritra an'izany ao? Ahoa ialahy? Izay letsy aloha no mba hevitro a! Fa raha misy ny an'lah arosoy dia raha mahita e! Aha, za aloha tsy mahita e! Fa na izany aza dia aleo tanterahana ihany aloha izany hevitr'ialahy izany sao dia mba mandaitra ko! Izay ahay! Tsy ilaozan'lah manakiana eo fotsiny a! Faneva, Ortito Faneva, mba hitan'lah ve ny zavatra hitako e? Fa inona lty zany hitan'lah zany e? Jereo, tazan'lah ve iny zavatra entin'ny onjy iny? Jereo an'lah fa misy zavatra natsingevan'ny onjy iny, iny! Oay! Fa inona tokoa lty iny e? Asa! Olty ry Faneva a! Olona lesy iny entin'ny onjy iny e! Olona? Tena olona mihitsy iny e! An! Ndao haingana lesy vonjena ery amorom-pasika ery a! Tena le sipa niaraka tamintsika lesy iny ry Faneva! Tadidiko tsara mantsy ny lokon'akanjony. Jereo ny lahy fa nitondra an'le bouillet de sauvetage ny sambontsika izy. Viva 98.8. Andao haingana lesy vonjena fa mety mbola velona iny a! Haingana lahy ry Faneva a! Andao ary e! Tena le sipa tokoa ty marina. Ohatray. Zany hakanto no marina. Hay ve ka tena sipa manja be otran'izao ty e! Tena tsy nabosiko mihitsy. Hum! Soa ihany lesy ry Ibrahim fa mba tony le ranomasina ka mba mora ny nahitana azy a! Eny tokoa letsy. Aa andraso aloha henoina ny fitepon'ny fony e! Henoina aloha raha mbola velona ko! Tena mbola velona lesy ry Faneva a! Aleo atao haingana ny famelomana aina. Zay. Eny fa nivoaka daholo ny rano tao anatiny. Tena avotra ihany koa lesy izy. Misaotra an'Andriamanitra. Tena tsara vitana izy fa naharay an'ity fiarovana tsy nampilentika ity. Lalina ihany lesy ny fitondran'Andriamanitra ka. Hum. Efa mba nanao ahoana izao ianao ramatoa kely a? Efa ao tsara ve sa mbola tsy tonga saina tsara? Fa aiza izany e? Fa naninona ary zareo a? Ka ety amorom-pasika izao ianao a! Hitanay nentin'ny onja ianao dia izao avotra soamatsara izao. Marina ve izany? Dia misaotra anareo izany namonjy anà. Raha tsy nisy anareo izany dia efa maty aho ohatr'izay. Hum, tsy misy isaorana izany e! Andriamanitra no tokony hisaorana fa Izy ange no tena nanavotra antsika ohatr'izao e! Na izahay roalahy koa aza anie ka natsipitsipin'ny onja ohatranao koa e! Dia isaorana tokoa izany Andriamanitra ry izy roalahy a! Mbola tsy anjarantsika tokoa angamba ny ho faty e! Marina mihitsy izany. Fa hono ary izy roalahy? Ahoana izay e? Ary mba aiza hoa ireo telo mianaka niaraka tamintsika no tsy mba hitako eto e? Te ho sanatria ve natelin'ny ranomasina any ry zareo e? Dia tsy fantatra intsony aloha e! Efa may samy namonjy ny ainy koa moa ko! Tsy nanam-potoana hamonjena ny hafa intsony! Efa mba nijerijery teny amin'ny manodidina ihany aho fa tsy nahita e! Mino aloha aho fa rehefa tsy hita ohatran'izay dia efa natelin'ny ranomasina miaraka amin'ireo entana koa angamba ko! Humm! Tena mampalahelo kosa izany an! Indrindra moa ilay zaza niaraka tamin-dry zareo, zaza tsy manan-tsiny iny! Tena mampalahelo tokoa kanefa moa inona moa no azontsika atao e? Loza tampoka moa ireny, tsy nisy nanam-po an'ireny mihitsy tsika. Atao ahoana fa efa izay ngamba no anjarany e. Viva 98.8. Ka zao ry zareo a! Efa toy ny olona mifanakaiky moa tsika izao ka tsy tokony hifampihafahafa intsony. Ko tsara angamba raha hoe mba mifankahalala aloha e! Sa ahoana hozy nareo? Tena mety izay ka! Mety mihitsy izany ka! Izaho ary e! Salima no anarako ary avy any Madagasikara no fiaviako. Hay ve e! Dia faly mahafantatra anao izany izahay ry Salima a! Faly mahafantatra ry Salima a! Izaho kosa no Faneva ary zato tovolahy tsara fanahy zato no Ibrahim. Faly mahafantatra anareo roalahy ary dia mbola mamerina ny fisaorana tamin'izay vitanareo tamiko e. Humm, tsy misy isaorana izany ry Salima a! Samy olombelona izao ve dia hifanary e! Fa izao e, avelana eo aloha ianao haka aina tsara a! Izay roalahy kosa andeha hialana eny hijerijery eny amin'ny manodidina eny aloha sao mba tazana eny ihany izy telo mianaka. Inona ny vaovao hitanareo tany ry izy roalahy? Tsy nisy vokany ve? Eh eh, tsy nahita n'inon'inona intsony izay ko. Humm, mazava izany fa natelin'ny ranomasina izy telo mianaka ko. Mampalahelo. Kanefa atao ahoana moa e? Dia inona moa izany izao no tokony hataontsika? Ahoana izany ny fomba hialantsika eto? Toa tena aty amin'ny tanin'ny jamba mantsy isika izao raha ny fijeriko azy ko! Ka tsy mbola hita aloha izay hevitra hatreto e! Aleo mieritreritra sy miara-mikaon-doha tsara aloha vao manapa-kevitra. Sa ahoana hozy nareo? Izay mihitsy ka! Tsy misy azo atao aloha izao fa dia aleo mieritreritra tsara a! Ndry! Fa mbola tsy miverina ihany nga Ibrahim nilaza fa hanarato trondro teo ry Salim? Aa! Mbola tsy miverina izy ka! Mety mbola tsy nahazo kosa angamba izy matoa mbola tsy miverina ko! Ah, zay tokoa angambany ko. Reto ary aloha misy voankazo hitako tany an'ala tany e. Ao, mihinàna aloha sao dia vizana ambony ihany ianao ko. Misaotra ry Faneva a. 98.8. Tsy misy isaorana izany e. Ao, mahasoava anao io. Ka, ka mandra-pahatonga an'i Ibrahim aloha dia mba te hiresaka aminao e. E? Ka ambarako aminao ry Salima fa Malagasy toa anao koa ingahy e! Maninona tsara hoe ry Faneva a! Malagasy ohatran'ahy ianao o! Marina izany e! Andraso fa tantaraiko anao ange momba ahy e! Malagasy ray sy reny tany amin'ny faritra avaratra iny tokoa aho ry Salima a! Vao bevoka hono neny dia nilaozan'ny raiko niteraka ahy izay mianaka. Dia onjonjon'i neny irery no nanabe ahy e. Vao feno folo taona anefa aho tamin'izay dia nisy lehilahy arabo atao hoe Ali izay niaraka tamin'i neny dia io lehilahy io no nitondra anay taty Arabie Saoudite. Izany? Ee. Nampalahelo anefa fa maty tamin'ny lozam-pamoivoizana i neny sy ilay vadiny. Dia ny dadan'i Ali no nitaiza ahy. Izany hoe dadabe an'i Ibrahim koa izany raha ny heviny e. Izay nge no nahatonga ahy honina tanteraka taty e. Hay ve izany ny tantaranao e! Tsy nampoiziko mihitsy. Izany ve? Humm, ary tena mafana mihitsy anie izany resakareo tato izany e! Hitako mitovy mihitsy izany tady tonganga izany a! Sa ahoana e? Aza mampiresaka eo lesy a! Aseho aloha izay trondro nentin'ny lahy tany. Mba nahazo ihany sa tsia? Ie, reto letsy a, reto. Tsy dia betsaka akory kanefa zara aza mba misy harapaka e. Tsy aleo ve ketrehana haingana aloha reto e? Tena efa refina mihitsy ange ity zany ry Ao Faneva e. anaovako azy re ry Ibrahim a! Aleo atony fa zay zao mety amin'ireo. Aza matahotra nareo fa ataoko tsara masaka mihitsy ireo. Reo ary e, ataovy milay tsara tokoa ry Salim a! Ah, mais tena tsara kosa aloha ny nanaovanao an'ilay tono teo an! Zany Na tsy nisy sira aza. Sa ahoana ry Faneva? Elah marina lesy ry Ibrahim. Hafa ihany ange lty izany asa tanan'ny vehivavy izany e. Marina lesy nen'lah. Fa izao lesy a. Rehefa nieritreritra aho dia tsy aleo ve fantarina tsara ity toerana ity? Indrindra moa ny any anatiny any. Sao mantsy mba misy hevitra mety hahavonjy antsika ihany ko. Mety aloha ry izany saingy tsy aleo ve rahampitso e? Efa somary taraiky ihany tsika mantsy raha hiditra any anaty ala any. Toa tena ohatran'ny mikitroka mihitsy ity ala ity ka mety an! Ho tratra maizina any tsika. Ka mbola mazava be letsy izao a! Tsika koa anie tsy handeha lavitra e! Somary miditra kely fotsiny tsika avy eo dia mihodina moramora manaraka ny morona sao mba mahita zavatra any ho any ihany ko! Marina tokoa izany! Sao dia mba mahita sambo na lakana eny tokoa tsika? Ka andao ary e! Tonga dia ahorony daholo ny entana sao taraiky eo ty any. Hum! Ary tena mikitroka be mihitsy ange izany ala izany e! Marina lesy ry Ibrahim raha mba misy olona hipetraka aty. Ny bibidia izao no inoako fa betsaka aty a! Izany tokoa ve? Aza hitako marina. Za mantsy tena matahotra, indrindra moa fa reny bibilava ireny. Humm! Ireny angaha moa maninona raha tsy hoe kotabainao na vonoinao e! Viva 98.8. Aleo aloha alamina ihany ny sain'i Salima fa raha izao fikitroky ny ala izao aloha dia tsy ilaozan'izany tokoa e! Aleo ny maso fotsiny no atao folo. Ohatray marina! Io tokoa ary! Tandremo ry Faneva a! Bibilava be tokoa io alohantsika io! Tandremo a! Ne bougez pas. Viva Publicité. Ary nahazo moto vaovao i Lazany a. Hita be nga hoe vaovao? Ie, fa omeo anah ilay spap. Airtel e, mampiditra arivo ariary dia mahazo fanomezana. Tsindrio ny étoile 101 dièse, mampidira fahana isan'andro manomboka amin'ny arivo ariary. Manangona isa, fanomezana arivo mahery no zarain'ny Airtel hatramin'ny volana martsa. Misy fisarihana isan'andro, isan-kerinandro, isam-bolana, azahoana routeur, moto ary indrindra folo tapitrisa ariary. Sady mahazo loka daholo izay rehetra mandray anjara. Airtel. Viva, viva. Publicité. Ohatran'ny mampime ahy koa nareo reto ka. Toa tena saro-tahotra loatra. Biby lava mbola miolakolana amin'ny hazo ve lesy dia mampitahotra. Aza dia manao an'izany kosa ianao ry Faneva a! Tsy vita mora tokoa anie raha voakaikitr'iny biby lava be iny teo e! Tsy hitanao angaha ny habehany teo? Manoatra noho ny vata-pe mihitsy! Marina tsy tena nahangoritsina mihitsy ny tenako iray manontolo nahita azy teo. Za koa aloha ohatranao ry Salima. Aleo ihany letsy elah mitari-dalana fa tsy maninona. Na izany aza aleo mitandrina fa tsy mivazivazy anie ny bibilava sy ny bibidia aty anaty ala aty e! Ka mba hanalana an'ity ala mikitroka ity aloha dia mba tantarao anay kosa hoe ry Salima hoe ny antony nahatongavanao taty e. Ahay e! Tsy afeniko anareo aloha fa voatery niala tany Madagasikara mba hitady vola izany satria sahirana loatra ireo ray aman-dreniko. Nanapa-kevitra fa hikarama mba entiko hanampiana azy ireo. Fa rehefa nikaroka ary aho dia mba sendra namana iray izay. Niteny tamiko io namana io fa misy orinasa mitady vehivavy hiasa hono taty Arabie Saoudite. Ary tena tsara karama be hozy izy. Dia nahadihadiako avy hatrany ary momba an'io asa io. Ka rehefa fantatro fa nisy marina tokoa dia nanapa-kevitra fa handeha. Indrisy anefa fa tsy araka ny noeritreretiko ny zavatra nisy. Lazaiko anao fa tena fahoriana niandry ahy. Koa rehefa ela nieretana ka tsy zakako intsony ny fijaliana dia nanapa-kevitra fa hitsoaka. Naleoko mihitsy nitsoaka ry izy mirahalahy fa mafy loatra ny fampijaliana nahazo ahy. Dia iny za nihaona taminao iny ry Ibrahim. Humm, hay ve izany no nahazo an'ity sipa ity e? Tena nampalahelo kosa raha izany e! Nihevitra ny hikatsaky ny mamy izy izany kinanjo sendra ny mangeroka. Loza kosa izany e! Ndry, tsy tsapanareo ve hoa fa ohatry ny hoe efa nandehanantsika izany anie ity lalana alehantsika ity e? Sa ve za manofy ry zareo? Ka na izaho koa ara ohatran'ny mahatsapa an'izany an! Fa ahoana koa ary izany e? Tena voan'ny tambery tany angamba tsika? Hum, dadany indray izany nahazo antsika izany an! Aina very fotsiny izany no nandehanana teo ko. Ka ialahy ihany no nisisika nandeha eo ko. Aa, aza ifandirana tsony re zany e, efa vita iny. Ny mety zao a, dia andao haingana aloha tsika hivoaka haingana ato anaty ala ato sao dia ho tratra maizina ato. Aleo eny amorom-pasika eny tsika no hiandry ny maraina dia rahampitso mieritreritra an'izay tokony hatao indray. Oadray marina! Vonjeo! Vonjeo aho fa latsaka ato anatin'ity lavaka ity ry roalahy a! Tena loza lesy ity marina. Tena mandreraka lesy. Iza moa no nanapo fa hisy lavaka ohatr'izao? Tena olana be ity ry Ibrahim a. Ny andro anefa ity efa maizina rahateo. Fa na izany ara tsy maintsy mitady hevitra haingana tsika amin'izany fa maty eo nge io zanak'olona io e. Vonjeo haingana ary reto a! Maty aho e! Maty ato aho! Aza matahotra intsony ianao fa ho avy izahay hampakatra anao ao e! Dia inona lesy no atao ry Ibrahim a? Andraso aloha e! Andraso aloha hieritreritra kely aho. Hay! Hitako ny hevitra. Andao aloha hitady hazo lavalava isika sy ialana izay mitovy amin'izany a! Dia iny no hisintonantsika azy eo ko! Marina tokoa lesy izany e! Andao haingana ary e! Mba tantara be koa lesy ny fomba nampakarana an'i Salim tao anaty lavaka tao a! Toa lalindalina ihany mantsy ilay lavaka. Soa aloha fa nisy an'iny fakan-kazo lava be iny fa raha tsy izany dia nanahirana ihany. Ka ny fampiakarana azy lesy tsy dia naninona fa ny tena nahalasa ny saiko dia izao a! Ahoana ireny faty tao anaty lavaka ireny? Ahoana no nahatongavan'ireny ntaolo ity ry Faneva? Mazava anie izany fa misy olona eto amin'ity toerana ity e! Ka na za koa ary ange mba gaga e! Tsy atao imason'lah fa nitsangana mihitsy ny volon-dohako raha nahatsikaritra fa faty daholo ny eo ambany eo. Soa ihany aloha fa efa voaraintsika ny tanan'i Salima vao fantatra hoe faty ange ny ao anatin'ny lavaka ao e! Tena nihoraka mihitsy kala ka safotra avy eo. Ordir Faneva, hmm? avia, jereo ny lafa, io fa nahazo aina ihany Salima. Sao naresy Andriamanitra fa velona soamatsara ihany izy a. Eh, Salima, efa tsy maninona ve ndry? Tena tsy nampoiziko mihitsy iny zavatra hitako tampoka iny ry izy roalahy. Hay va re ka faty daholo ny niandry atao ambany tao e! Tena loza tokoa aloha iny fa tsy atao mason'i Salim e! Hum, zao anie ry zareo an! Marina aloha fa tena loza iny e! Nefa tsy maintsy mivonona amin'izany tsika manomboka izao an! Tsy fantatra mantsy izay manaraka mbola hiseho an! Aty anaty ala anie tsika e! Atanjao tsara ny saina fa mety mbola ho betsaka aza ny tsy ampoizina an! Ary tena resy tory teo lesy Salima marina. Efa tena reraka angamba ka tsy nahataty intsony ko. Aleo le tsy izy hatory fa tsy. Henjana kosa anefa izay tahotra any anjady taminy izay e! Fa zay aloha dia marina e! Fa zao tokoa lesy ry Ibrahim a! Lasa ihany ho'a ny saiko tamin'ireny faty be dia be ao anaty lavaka ireny. Mba fatin'iza daholo ary ireny e? Ka na izaho koa ary anie ity ry Faneva mba velom-panontaniana ihany e! Maty naninona daholo ary ireny ka? Matin'ny aretina ve sa maty novonoina? Izay izao ny fanontaniana mipetraka ato an-tsaiko ato. Asa tokoa lesy! Dia tsy fantatra marina aloha. Fa ny mahagaga ahy fotsiny dia ahoana no navelany hanjaka tao fotsiny ireo razana ireo fa tsy mba nototofana akory? Dia misaotra anareo ry izy roalahy fa raha tsy nisy anareo angamba dia asa izay nahazo ahy an! Ankehitriny aho tena feno toky tanteraka fa mana-namana tokoa aho manana anareo. Tsy misy isaoranao izany ry Salima a! Fa ny tsara dia aleo tsika tsy hifanalavitra intsony e. Mety mbola ho betsaka mantsy ny fandrika raha toy ireny. Marina tokoa aloha izany e. Fa izao e, ny andro ity efa mazava ka aleo tsika tsy hiandry ela intsony fa tonga dia manainga amin'izay kosa e. Angony daholo izay entana azo entina dia lasa tsika. Ndao ary e! Ary aleo aloha afatotro tsara ity akanjoko ity fa manelingelina. Izay. Andao amin'izay ary e! Ah, ndray marina. Hay ve ohatran'izao ny tena kanton'ity Salim ity e! Hum! Tena tsara tarehy kosa ity sipa ity marina a! Hum! Efa mba ela ihany kosa izay nandehanantsika izay fa tsy mbola nisy tapingan'olona foana na tanàna mba tazana mihitsy ka! Tsika anefa ity an! Efa tafiditra anaty ala tanteraka. Aleo mitandrina ihany aloha amin'ny lalana tokony handehanan'ny tongotra fa matetika betsaka ny fandripandrika aty anaty ala aty a! Tandremo a! Aleo aho mba eo ampovoaninareo roa raha raha izany ko! Tsy hijanona any aoriana any intsony kosa aloha aho e! Ehe, aza dia saro-tahotra loatra ianao ry Salima a! Ny tahotra koa ange ka tena manary indraindray e! Eny ary e! Avy etsy ary ianao dia ao fa ho tantanako mihitsy. Chut chut chut! He! Moramora aloha nareo. Tsy henonareo ve izany feon'olona ohatran'ny ngonongonona izany e? Aleo hoe henoina tsara. Moramora nareo an! Zay! Viva 98.8. Aiza akory zao ze olona eo e? Ndao amizay rangaha ndeha tsika tsika koa ve de hiandry eto fotsiny e? Tsy aleo ve tohizana ihany ny dia aloha? Oka letsy aloha ry Faneva a! Izay be dohiky izay anie no mahavoa an'lah e! Aleo aloha jerena tsara hoa! Reny aza, reny ary nen'lah! Hitan'lah tsara angamba ireny olona ireny a! Tsy diso mihitsy lesy ny eritreritro a! Hitan'lah ireny a! Andriamanitra o! Fa olona inona koa reto? Reto ve tsy olon-dia? Jereo ny orony sy ny sofiny fa misy kavina be daholo. Ary mitovitovy daholo anie izany endriny izany e! Jereo fa salaka fotsiny ny eny an-kodiny. Traitraitra! Jereo fa mizotra mitondra kalaza sy lefona daholo ry zareo. Ty vao tena loza marina a! Ô ry izy roalahy a! Marina tsy olon-dia mety mamono olona mihitsy ireto an! Hum! Mety ho marina aloha izany voalazan'i Salim izany e! Jereo fa mirongo fiadiana tokoa aloha ry zalahy izany e! Hafahafa tokoa aloha ireto an! Ho sarotra ihany ny antoko olona ohatran'izao. Ary avy aiza ka ho aiza ary ry zareo ireo izany e? Manao fisafoana ve sa avy nihaza kosa? Mety avy nihaza tokoa angamba ry Ibrahim a! Tsy hitanareo angaha iny lambodia matavy be lanjaina iny? Andriamanitra o! Hitanareo ve ny zavatra ataony? Fa inona koa ary ity e? Ah, soa ihany fa lasa ry zareo teo. Tena miverina indray ny tahotro ry izy roalahy. Inona ny ataontsika? Tena tsy mahatoky amin'ireny fihetsiny ireny teo kosa aloha aho e. Aiza ve dia katsakatsana ny amin'ny kalaza tsy ananany antra mihitsy ilay lambodia. Aa, mino aho fa tena mihinan'olona mihitsy ireny ry izy roalahy a. Ehe, tsy misy an'izany re eo ry Salima a. Lasa diso mandefa eritreritra any amin'ny tsy izy kosa ianao izany. Mihinan'olona ahoana koa izao ireny? Ka tsy hitanao kosa ve ry Faneva ireny fomba nanaovany an'ilay biby teo ireny a! Tonga dia triariny sady rasarasainy tsy nananany antra mihitsy. Tsy vitan'izany fa tonga dia harapany manta amin'izao fotsiny, tsy mba nandrahoana akory. Hum. Andao amin'izay tsika hiala eto e. Mino aho angamba fa fa lasa lavitra ireny izay. Mialohan'izany aloha dia ndao aloha alaina haingana ireo ambin-kena sisa tsy lanin'ireo sitrany mba vatsy kibo an. Ohatran'ny mbola misimisy ihany mantsy ireo navelany teo ireo ko. Fa vatsy kibo ahoana koa izany ry Ibrahim a? Ho hanina re izany ry Salima a! Ianao angaha tsy mba noana e? Zara aza zareo mba namela an'ireo teo ko. Za aloha tena hihinana mihitsy a! Efa tena refon'ny hanoanana aho izany ry reto ka! Marina aloha o! Mandehana nareo raha hihinana fa za kosa aloha tsy mba mazoto amin'izany e! Mampiomehy ahy mihitsy ianao ity ry Salima a! Tsy hihinana aiza eo ianao rehefa mahatsiaro noana e! Andraso fa ataoko tsara tono tsara io dia ho hitanao eo ny tsirony. Sa kosa bibilava no tianao hohanina? Oh, ry Srola! Ahoana e? Tsy hitanareo ve io ohatran'ny kodiarana diana kodiarana mantsy e, io mamariparitra ny tany io? Aiza izany e? Ohatray. Ordiry fa neva marina tokoa izany fa tena dian'ireny fiara tsy mataho-dalana ireny tokoa letsy io a! Izany hoe misy olona hafa ankoatran'ireo olon-dia ireo koa izany aty a! Ka raha izany ve tsy aleo ve tonga dia arahana iny lala-masaka iny? Mino aho fa mety misy tanàna izany any aloha any, sa ahoana hozy nareo? Tena mety tokoa aloha izay ka! Tsy maintsy misy tanàna any. Mety ho tsara vintana ihany tsika raha tsy misy indray ny sampona. Andao tohizo haingana ary ny dia e! Fa aiza ihany ary ity tanàna e? Za zany efa manomboka ho reraka mihitsy ka. Oay marina. Misy inona e? Fa iza koa ireto miaramila mirongo basy ireto? Miaramila? Ary tena mipoitra tampoka avy any anaty ala any nge ry zalahy zany e! Sady tonga dia manakan-dalana fotsiny tsotra izao. Faneva, aoka aloha tsisy hetsika tsika a! Aleo apetraka amin'ny tany moramora ireto entantsika ireto a! Dia izao, atsangano moramora fotsiny ny tanana, moramora a! Ary miresaka anie ry zareo izany fa ohatran'ny tsy fantatra mihitsy izay teneniny e! Inona ary no tiany atao? Loza indray ity marina! Sendra ny tsy nampoizina indray tsika ity! Soa ihany aloha fa tsy naninona ry zareo fa nahafaty ny fotsiny ny tananay dia Nasainy nandeha nanaraka azy. Tsy fantatra anefa hoe hoentiny ho aiza. Hay! Tena misy tanàna marina ry zareo a! Jereo fa misy trano bongo maromaro eo reo. Ary tena misy mponina mihitsy izany anie aty e! Ary inona koa izany feon'anjomara manakoako be izany? Eny tokoa. Mety ho fampilazana any any an-tanàna angamba ny dikan'izany ko. Marina tokoa izany. Ireny tokoa. Jereo fa mivoaka daholo ny olona rehetra. Mivoaka daholo vao nare an'ilay feon'anjomara. Inona ary no hitranga e? Jereo anie e. Jereo fa karazana foko iray mihitsy angamba ry zareo ireto ka. Mitovy tamin'ireo hitantsika tany anaty ala iny anie ny endriny sy ny fitafiny e. Tena marina ny anao ry Ibrahim. Reto mihitsy izany ny tena tompon-tany eto e! Ndry! Ary iza koa io rangahy lehibe fotsy hoditra mibaby tanana io? Tena miendrika olona masiaka mihitsy anie raha ny fahitako azy izany e! Jereo fa misy karavasy mihitsy io ambalahany io. Io angamba ny lehibean'ireo miaramila ireo e! Fa inona kosa ary no ataon-dry zareo aty anaty ala aty e? Sa ve misy toby famaharan'ny miaramila koa ny aty? Hum! Manahy fa ohatran'ny tafiditra aty amin'ny kizo tsika raha izany ry izy mianadahy a! Io rangahy fotsy hoditra io izany no lehibe mandidy eto? Jereo fa baikobaikony daholo ny iray tanàna ary dia manaiky izay lazainy avy hatrany an! Izy koa aza toa mahay ny fomba fitenin'ireto olon-dia ireto mihitsy. Ô ry zalahy! Haingakaingana nareo fa ao ireo olona babontsika ireo e! Dia eto miditra ary amin'ny biraoko ary! Ho avy any aho rehefa avy eo. Haingakaingana lisany e! Tena mampatahotra ity vazaha be ity marina a! Marina tsy tena olon-doza ity raha ny fijeriko azy. Dia inona izany izao ny zavatra mety hitranga? Zany Colonel Bob, za koa no mandidy sy manapaka eto. Tsy misy olona mahazo miditra eto amin'ity nosy ity raha tsy mahazo alalana avy aty amiko. Koa manontany anareo ireo aho, ahoana no nahatongavanareo tato? Ary inona marina no tena anton-dianareo? Azafady tompoko fa tsy nieritreritra ny handeha ho ety mihitsy izay ka. Sendra ny loza tampoka dia tonga teto tsy fidiny tompoko. Toy izao ambarako anao izao tompoko ny loza nianjady taminay. Dia toy izany mon colonel no nanjo anay a, ka nahatonga anay ho tonga teto. Zara aza mba tsy maty fa natsipin'ny onja teto ko. Hay, raha zany ny zava-misy marina dia tsara vintana zany nareo velon'aina soamatsara. Ka anefa. Aleo tsoriko aminareo fa tsy ho afaka eto tsony nareo. Zarako aza satria mila olona aho. Koa arahabaina zany nareo tonga soamatsara eto e! Oh ry Zrolahy a! Viva ahoana e? Mba azonareo ve hoa ny tian'ilay vazaha be iny holazaina e? Mila olona ataony inona hono ilay vazaha be iny? Aza hitako marina a! Dia inona reto izany no atao fa tena tafiditra anaty kizo tokoa tsika ity a! Hum, tena tantara be tokoa ity ry Ibrahim a! Inona tokoa no atao e? Shh! Aoka aloha tsika tsy hikoropaka fa tokony ho tony tsara e! Aleo aloha arahana izay teniny dia ho hita eo ihany izay atao. Andriamanitra ô! Inona indray re ity manjo anay ity e? Ilainay ataony inona anefa hono tsika? Ohatry ny manahy be ihany ary izy roalahy ka. Tsy hoe manakivy anao ary Faneva sy Salima fa tena olon-doza mihitsy ity Colonel Bob ity raha ny fahitako azy. Toa ohatran'ny tsy azo vazivaziana mihitsy a! Za koa aloha mahita an'izany e! Kanefa aleo aloha ialana nenina ihany sao mba azo ifanarahana. Aleo za mihitsy ny hiresaka aminy. Dia ho sahanao ve izany ry Salima? Toa ohatran'ny tsy ho laitra kisoka mihitsy mantsy izy raha ny fahitako azy ka. Tsy misy mangidy tsy andramana izany eo ry Faneva a! Aleo tonga dia anatonako eo mihitsy dia ho hita eo izay lazainy. Ah, tena tsy misy fika mihitsy ry reto a! Sa indray aza mivandravandra any fotsiny. Eny ary izy fa manatona aty amintsika. Aleo aloha mody manao mampalahelo sao dia mba mamindra fo ihany le colonel be ty. Andeha ho aiza tsara hoe nareo? Malahelo aho milaza aminareo fa tsy ho afaka eto amin'ity toerana ity intsony nareo. Vonoiny tsara ny hery sy ny saina fa araka ny lazaiko anareo dia mila olona hoa zay. Koa noho izany, tsy afaka ny hamela anareo handeha izany aho. Tandremo anefa sao mieritreritra ny handositra fa tsy ho afa-bela eto izany nareo! Tsarovy fa miaramila efa tsara hofana ny manara-maso anareo eto. Tsy misy mivazivazy aminareo eo! Mazava? Dia ahoana ry ty ry Ibrahim? Inona no atao? Fa tena lasa gadra ato nge tsika raha izany e! An, tena mila mitady hevitra kosa tsika ka. Ah, tsy afaka letsy aloha tsika raha amin'izao a! Tena tsy afaka. Inona anefa ny azontsika atao eo ka? Aleo aloha jerena tsara ny zava-misy an, zay vao manapa-kevitra. Tsy maintsy mitandrina tsara tsika raha te ho velona an! Mino aho fa tsy azo anaovana kinanga tokoa ry zareo ireo, ary tena tsy hitsitsy mihitsy ireo a! Tena loza mihitsy ity marina. Vao mainka hitombo avo roa heny ity ny fahoriako sy ny tahotro. Dia inona moa izany fa dia tsy maintsy miandry ny rariny sy izay lahatr'Andriamanitra eto izany tsika koa. Tena le vazaha be indray ity tongo ity marina. F'inona indray izao no lazainy? Ô ry zalahy! Eto aty io tovovavy babo io. Ho eto aty fa misy ilaiko azy e! Haingakaingana nareo sao tsy zao! Fa ahoana kosa izany sefo a? Fa babo ahoana moa izay no hidinao ato e? Zay nga moa nanao ratsy? Manginy lahy! Ampangino zalahy ny vavan'io bandy io a! Sao dia ataoko mahita faisana io a! Tapeno any zalahy ny vavan'io bandy io a! Raha mbola miteny io tonga dia vitaiko! Aza miteny intsony ianao ry Faneva a! Avelao re ireo namako ireo fa ity aho raha izaho no tadiavinareo e! Zay mihitsy! Tsarovy tsara fa rehefa tonga eto aho dia ze tiako no atao! Mazava angamba izay. Ndao eto manaraka aty izy. Ah, zao no izy ry ramatoa kely a. Mila tovovavy tsara tarehy ohatranao aho. Ko raha manaiky ianao dia tsarovy fa ho avotra soamatsara ireo namanao ireo. Tadidio fa miankina aminao izany no antoko haveloman'ireo roalahy ireo. Ka ahoana? Hanaiky? Tena olo-tsy vanona ianao rangahy ty a. Raha za kosa aloha dia tsy hanaiky an'izany e! Ary mialà ianao fa aza manatona ahy eo! Andraso fa raha vao manao atery eo kosa aloha dia avy hatrany dia tsindromiko amin'ity antsy eto ambony latabatra ity. Mampime ahy ianao ry tovovavy. 98.8. Fidifidio kely ny teny avoaka a! Tsy fantatrao angaha fa eo am-pelatanako ange ny ainao e! Ekeo fotsiny ze lazaiko raha te ho velona ianao! Mazava! Mba nanahoana ary zay zao Salim any e? Marina le tsy tena anaovan'iny colonel iny vinany iny angamba zao iny zanak'olona iny. Tsy mba mahatoky an'iny zany aho ry Ibrahim. Fa za kosa aloha raha za no afaka eto de iny no enjehako voalohany e! Ohatran'ny mampalahelo ahy mijery an'i Faneva. Na tsy niloa-bava aza ny adala dia hitako taraiky amin'i Salima ihany. Miharihary ny hasarotam-piaro ny amin'i Zoko, hany ka te hanangam-bovona mihitsy ny adala. Za anefa mino fa tsy ho afa-belona any tokoa iny tovovavy iny e! Tsy misy ny azo atao ny aminy ko! Tsy maintsy miandry ny rariny eto isika satria voagadra ato. Manahy mafy mihitsy aho ka! Araka ny baikon'ny vazaha be izany an, dia tsy maintsy mandeha miasa hono tsika ry Faneva an! Tsy fantatra anefa hoe Inona izany asa izany? Mino aloha fa tsy ho mora an! Ka raha izany lesy ry Ibrahim dia aleo mba mangataka sakafo aloha fa tsy hahavita asa izany nge tsika raha tsy misakafo ohatran'izao e! Ah marina letsy nenlah! Andao tokoa ry resaka amiko! Tsy misy mangidy tsy andramana izany letsy a! Ato mba nanaiky nanome sakafo kosa lesy le tsy valary iny ry Ibrahim! Mba sahy kosa aloha lahy niresaka taminy e! Ahoana moa lesy no tsy sahy? Efa hainy ity ora iny manonjako. Loza lesy ity ry Ibrahim fa tena lasa andevo aty tsika e! Andraso aloha, chut! Aza miteny mafy eo aloha lahy fa ohatran'ny mijerijery aty anie lery izany e! Le mpiambina iray io izany ohatry ny mijery aty an! Tohano tsara fotsiny ny aina an! Tsy fantatra izany asa miandry antsika izany. Aleo koa mitandrina fa tena tsy mitsitsy mihitsy tokoa anie reto izany e! Tsy hitan'ny lahy fa sady mifoka rongony mihitsy anie ry zalahy ireo no migoka toaka e! Tsy sangy mihitsy ireo rehefa azoazony eo. Fa inona ry Tito fa nefa izany horakoraka any ivelany any izany a! Henoy anie e! Misy anjomara maneno koa izany, andraso eo letsy jerena a! Oa le Tito fa nefa, Andriamanitro ô! Avia ianao fa tena zava-doza ity. Fa misy inona lesy a? Oadray marina. Ah, tena tsy rariny kosa lesy izao a. Tena fampijaliana ankitsirano hita maso lesy izao a. Sady olon-dia mihitsy nge lesy no nampijalian'ny zalahy io e. Fa nanao inona hono lesy io olona io no ampijaliana ohatr'izao? Dia tsy fantatro mihitsy lesy a. Nefa na izany aza, tsy rariny mihitsy kosa aloha izao e. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy ireto miaramila ireto ry Faneva. Jereo fa falifaly sy mihorakoraka ery le tsy valavo eo mijery ny fijalian'le olona. Jereo an'lah, tena maratra be mihitsy anie izy e. Viva 98.8. Viva Radio nanolotra ho anao teo Valin'ny fahoriana, tantara mitohy nosoratan'i R Bazezo. Novelomin'i. Ny Ravo. Rakoto. Faly. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra. Valin'ny fahoriana. Mbola hitohy.